eny ary tompoko ampifaliana tanteraka no iarabanatsika ny atao anatin'ity tokantrano izay manaraka nyity fandarana mahafinaritra ity mbola ao anatin'ny fianarana baiboly atranotranotsika ny zavatra tanjona moa ny ao ambadika nyity dia atonga anao voalohany indrindra aloha zany atanjaka ara-panahy ary ny faharoa indrindra ihany koa dia itaonanao manokana ondovan'ilay fiainana mandrakizay miaraka amiketo ny ilan'Andriamanitra pasteur Tovinarimitry Marivony amin'ity androany ity isorana manokana ny fahasoavana zay korina ho voarantsika indray androany ary mino fa dia ho isy zavatra vaovao omen'Andriamanitra anao ao ambadika nyity fandarana ty miarabanao pasteur ya miaraban'ny pasteur Teddy Andronika tafaradalana eto amin'ity onjapeo ity na eto amin'izao fahitalavitra izao ihany tokoa mitotsika ao amin'ny fianarana ny bokon'ny Exodus ndray pasteur vita zany ny Exodus hatreo amin'ny toko fahatelopolo fa dia hiditra ndray tsika androany eo amin'ny toko faraka amin'ny telopolo manasanao zay ao anatin'ny 70 minitra mahery kely eo mba fanay mitoro ny ten'Andriamanitra mampianatra sitrapon'Andriamanitra ho anao satria ny fanarahanao an'izany fampianarana zany dia mety handray anjara be dia be amin'ny fanovanan'ny lafi-piainanao ray manontolo na eto ambonin'ny tany na ny hoavinao mandrakizay izany isoratsika ny tompo zay rehetra zay ivavaka ny tena koa ao ambadika an'izay dia hiditra ao anatin'ny famakinany teny avy hatrany isika tompoko misaotra anao Andriamanitra ny amin'ny fahasoavanao zay mikorina ny amin'ny herinao ary isorana manokana ny amin'ny ity fandarana mahafinaritra izay ianaranay ny sitraponao tonga eto tsy ny toriteny fotsiny izay tompo fa tonga eto mba hianatra ihany koa ny teninao dia ainao an'izay mahazo ny teninao dia faniry ny tongotray ary fanazavana ihany koa ny lalanay raha mity tany fandalovana ity tompo tsy misy taridalana dia amoy fo vetivety izay ary mety afarany amin'ny fahafatesany fa noho ny aminao zay miasa mahery vaika nefa dia mampianatra ana eto ianao androany toroa hevitra izay ampitombo fahalalana ampitombo fahendrena mba fanay makivaky ny fiainanay ety ambany masoandro amin'ny fiadanana sy ny fahatsarana amin'ny anaran'i Jesosy ka dia misaotra tompony amin'izay rehetra zay ho ataonao sy zay mbola ho ataonao amin'ny anaran'i Jesosy amen asa vetrantsika tompoko aty amin'ny Exodus toko fa araika amin'ny telopolo dia ovakitsika manomboka eo anandininy voalohany sy ny ambanimbany rehetra zany amin'ny anaran'i Kristy Jesosy ny nanendrena ny Bezalila sy Oholiaba ho loholony mpiasa ary Jehovah niteny tamin'ny Mosesy ka nanao hoe indro efa nitonoroko anarana Bezalila zanaky Ory zanaky Hora avy amin'ny firenenan'ny Joda ary efa nofenoko fanahin'Andriamanitra izy dia ny fanany fahendrena sy ny fahiran-tantsaina sy fahalalana ny amin'ny tao zavatra samy hafa dia ny ihevitra hanao asa-kanto ny iasa volamena sy volafotsy ary varahina sy ny mba amboatra vato alatsaka ao an-tranony ary ny andritra hazo mba anaovana ny tao zavatra samihafa andrafitra hazo mba anaovana ny tao zavatra samihafa andiny ny faheniny ary indro izao efa nanome any Oholiaba zanaky ay Samaka avy amin'ny firenenan'ny Dan ho namany ary ny fonon'izay endry rehetra dia efa nasiko fahendrena mba anaovana izay rehetra efa nandidiako anao dia ny tranolay fiaonana sy ny fiara asiana ny volamena ny vavolombelona sy ny rakotra fanaova mpanavotana izay ho amboniny sy ny fanaka rehetra momba ny tranolay andiny ny favalo sy ny latabatra mba amin'ny fanaka momba azy sy ny fanaovany jiro tsara mba amin'ny fanaka rehetra momba azy sy ny altara fandoroana ditikazomanitra sy ny altara fandoroana ny fanatitra hodorana mba amin'ny fanaka rehetra momba azy ary ny tavy sy ny faladiany ary ny fitafiany makarakara sy fitafiana masina ho an'ny Arona misorona sy ny fitafiana zanany ho entina misorona ary ny diloilo fanosorana sy ny ditikazomanitra ho ao amin'ny fitoerana masina araka izay rehetra nandidiako anao no ataonareo izany
ia na sorana ny pasteur Dedi Andronika atao anatin'izay vaky teny zay mba ho fitopitiantsika ely aloha zany a ny resaka nataontsika teto Omaly a tato amin'ny exodus toko fatelopolo a dia resakitsika mahakasika an'ilay hoe fanavotana sy ny tavy fisasana ny diloilo fanosorana ary ny didikazo manopofina reo zavatra reo a dia mila zotra foana araka ny resaka teto zany hoe rehefa ao lay fanavotana ino moa lay fanavotana lay tenin'ny soratra masina ao amin'ny jaona voalohany toko faharoa ny andininy faharoa dia milaza manao hoe manana ny solovava ao amin'ray tsika dia Jesosy Kristy tompo zay ny rahan'Andriamanitra ho avitra noho ny fahotantsika any amin'ny bokin'ny Romana toko fahavalo ihany koa dia toko fahatelo ihany koa dia Jesosy Kristy tompo no nanao fanavotana antsika tamin'ny rany ka lay fanavotana ny ambaran'ny soratra masina dia milaza n'ilay hoe fanatitra fampionoana pahatezerana ny fanavotana ihany koa ny hevitra ny fanavotana dia hoe misy olona anankiray mety very ohatra na nisy zavatra anankiray mety nisy nangalatra ny atao hoe fanavotana dia vidina le izy na misy sakrifisy atao mihitsy hoe iza ny sahanavitra niny olona iny na inona iza ny sahanavitra niny zavatra anankiray iny dia na le izy vidina na misy sakrifisy atao dia toy izany tsika teo anatren'Andriamanitra zany hoe very teo ampelantanan'ny devolontsika noho ny fahotana zanak'olombelona tamin'ny alalan'ny fahotany Adama sy Eva dia tonga fanana satana ny olombelona ka tamin'ny alalan'ny fanavotana noho ny rany Jesosy Kristy tompo noho ny fanavotana zay nataon'Andriamanitra ray tamin'ny fitiavany atsika dia ny rahana Jesosy Kristy tompo mba handatsaka ny rany ary ny rany iny no nividianana atsika ka zay rehetrarehetra teo avitra indray zay rehetra teo vovonjy indray a dia mandray an Jesosy mandray an'izany rany Jesosy Kristy tompo zany dia efa nazavaintsika foana moa ny hoe solona ny rany Jesosy mihitsy a lay raha ao anatintsika dia iny rany Jesosy iny no mahatonga antsika tena hoe manana n'ilay natiora an'Andriamanitra lasa manana tena hoe toetra vaovao araka ny endrik'Andriamanitra atsika amin'izay fotoana zay mahakasika an'ilay hoe fanavotana ny resantsika teto hoe tavy ny diloilo fanosorana ny didikazo manitra ny tavy a dia ao anatin'ilay tavy no misy an'ilay rano fisasana lay rano fisasana tsy inona akory nambaran'ny teny soratra masina zay nivakitsika teto raha Jesosy Kristy tompo nanambara azy dia ny tenin'Andriamanitra ny rano ny apôstôly Paoly laza ihany koa amin'ny Efesiana toko fahadimy andiny enina amby roapolo fa ny rano farasana tsy inona akory fanonteny dia ny olona dia tokony ho voasasana zay tenin'Andriamanitra izay ary ny olona anankiray miditra ao anatin'ny taberna kely no ao anatin'ny tempoly a matoy arona sy ny zanany zany ny sasa voalidra tao anatin'ilay tempoly dia tokony fomba amampanao tena hoe fiainana mihitsy ny hoe raha hiditra ao anatin'ny fiangonana dia manaiky ho sasan'ny tenin'Andriamanitra manaiky hiain'ny tenin'Andriamanitra ozy ny Jakoba toko voalohany andiny faharoa amby roapolo manao hoe faoko baka tony teny ianareo fa zampiany fotsiny ihany ka mamitaka ny tenanareo ny tenitsika ny tenin'Andriamanitra no afaka manadio atsika ozy ny soratra masina manao hoe ho fafazakorano madio nareo mba hadio ary omeko fo vaovao fonofo ianareo sy ny sesy dia ny tenin'Andriamanitra ny tianao ambara ny diloilo fanosorana dia manambara ny fanan'Andriamanitra lazavaintsika fa ny rafitry ny tempoly io dia misy refy ara-dalàna izy io ary ny fanaka natao tao anatiny ihany koa dia araka ny endrika izay nampanaovan'Andriamanitra azy anisan'izany ny diloilo anisan'izany ny fanaovan-jiro misy fanaovan-jiro ao anatin'ny tempoly ary ny fanaovan-jiro io tsy mety maty mihitsy tsy mety maty andro aman'alina dia zany no manambara zany an'ilay hoe ny mpino kristianina anankiray satria lasa itsika zao ny taberna kelin'Andriamanitra itsika lasa tempoly ny fanahy masina ny bokin'ny Hébreu dia manambara fa itsika ny tranon'Andriamanitra zany hoe tokony hirehitra foana ny olona anankiray izay mieritreritra ho tahin'Andriamanitra ka mieritreritra no any an-danitra dia tadio tsara fa tokony hirehitra ao an'Andriamanitra zany olona zany a manana ny fanan'Andriamanitra ao anatiny a mandray an'ilay ositra le diloilo fanosorana isan'andro san'andro ndia hivoaka ny trano ianao dia manana zay diloilo fanosorana zay ozy izy Davida mpanjaka ndray andro manao hoe manositra diloilo ny loko ianao izy poka ho feno dia feno dia izay izy vao miteny manao hoe fahasoavana sy famindrapony manaraka anao mandritra ny androm-piainako rehetra ny olom-baositra zany dia misy fahasoavana manaraka ny olom-baositra zany dia enjehan'ny fitahiana ary tsy hoe enjehany fotsiny dia tsy tratrany fa tratrany ara-dalàna mihitsy raha tsy tratrany tsy haneny avy any aloha indray na midina avy any ambony izy dia tonga dia efa ao amin'ny ady resy tsy mety diso le izy a rehefa manenjika le izy zay le diloilo fanosorana famtinana moa zany ary le hoe ny didikazo manitra dia ny apokalypsy toko fahavalo sy ny apokalypsy toko fahadimy a dia ozy ny soratra masina manao hoe ny didikazo manom-pofona tsy inona akory fa mivavaka ataon'ny olona masina zany hoe
rehefa mivavaka ianao le maraina iny na mivavaka ianao ny ariva de ny fofo ny vavaka zay ataonao de didika azo manitra eo anatrehan'andriamanitra mizara roa foana ny vavaka mizara roa ny vavaka misy ny atao didika azo manimpofona fa misy ny atao fofona fahavetavetana ny olona anankiray tsy nibebaka tsy nety niala tamin'ny ratsy fanao nefa sady mivavaka nefa efa mpiandraiky tao anaty fiangonana nefa efa mpanompon'andriamanitra nefa mpandray fanasan'ny tompo de reny le tenen'ny boky Isaia manao aza manana mitondra fanatym-pona tsony eo anatrehako ianao fa fofona fahavetavetana amiko zany hoe ditry ny fonao tsy mety mibebaka ny mahatonga le vavaka ataonao ho fofona fahavetavetana eo anatrehan'andriamanitra fa raha ohatra ianao manana fahatsoram-posy sy fanetretena ka mivavaka maraina ataondro ariva de ozy andriamanitra hoe ny fofon'ny zanako zany ny fofon'ny vavaka ataon'ny zanako zany zany ane jerenao tsara vao nandory didika azo manitra i Noa valy mianaka de nakasitran'andriamanitra lay fanatitra nataony Noa de rehefa nakasitran'andriamanitra lay fanatitra nataony Noa lay fofon'lay didika azo manitra zany de ozy andriamanitra manao hoe tsy mba hanozona ny tany intsony aho ozy no ny amin'ny olombelona zany hoe tapaka ny ozona ringana ny ozona rehetrarehetra ary mbola vokatry ny vavaka nataony Noa sy ny fanatitra nataony Noa hatramin'izany fotoana zany mahatonga ny hoe misy ririnina de izy hifarana indray ny ririnina de hiditra ao anatin'ny lohataontsika de hoe aloka ihany lohataona de ianao tsy mieritreritra hoe Noa ne nanao fanatitra mahatonga an'io ririnina sy lohataona io hoavy ny fararano mbola dadabe Noa daholo eny tao ambadiky zany valim-bavaka Noa zany io ranonorana milatsaka hoavy zao ny février de misy amitsika le mpanao politika tsika le miatrika fifidianana de manina raha tsy atao fahavaratra fifidianana ranonorana io ka avy amin'ny fanatitra nataony hafitsika tsy mahalala amin'izy zany misy fiatraikana ty amin'ny génération iainantsika lay fanatitra amin'izy ka ny vavaka ataon'ny olona masina anankiray zany pasteur la hoe didika azo manitra rehefa tena ao tsara le rehefa le tempoly ao tsara tsika mahatratra n'le rehefa takin'andriamanitra de tadio tsara fa akasitrahany eo anatrehan'andriamanitra zavatra zay zay le izy ity mo resaka androany ty moa de mbola mifampitohy mbola mifampitondray izy ty satria resaka tsaika aloha raha misy tsindrim-piako ely aloha tianao anampiana zay amy alohan'ny teny idirantsika amin'ity pasteur Tede ya ny amin'izay rehetrarehetra zay pasteur de mazava be zany fa nizaniza zany ny olona pasteur rehefa nanolo tena teo anatrehan'andriamanitra izy ka metimety mbola ao anatin'ny resaka hoe ady tsy mety vova izy am'izao fotoana iainantsika zao i pasteur toky am'ireo olo reo zany tena tokony tsy emitra mihitsy izy tokony tsy verin-dalana izy satria rehefa ao tsara araka an'le zavatra zay efa nifitian'ny pasteur teo ny refy ao anatin'le takin'andriamanitra am'le rafitra n'le tempolo zany ka rehefa anandra-pe olona io na manahoana na manona zany ny angeza ny ady zay sedrany eo de tsy maintsy amaly anazy foana io andriamanitra io amin'ny vanim-potoana ary ny valim-bavaka am'izay vanim-potoana zay pasteur de tena valim-bavaka azo lazainy hoe mampitampina ny vavan'ny fahavalo satria manimpofona ny fiakatry ny vavaka an'le olona fa andriamanitra moa manana ny fotoanany am'le amalina an'le vavaka an'le olona ka mampirisika an'le olona atsika pasteur hoe aza mbola kivy aza mbola mamoy fo manoloana an'le zavatra treanao fa raha mbola tena miroso amin'ny fankatoavana ny sitrapon'andriamanitra ianao de tsy maintsy anome rariny ho anao foana mandrakariva zao andriamanitra zao pasteur ao amin'ny exodus toko faraka amin'ny telopolo averiko vakina kely angamba n'le izy pasteur ny ao amin'ny andininy voalohany eo ozy ny soratra masina manao hoe ary Jehovah niteny tamin'ny Mosesy ka nanao hoe indro efa notononiko anarana Bezalila zanaky Ory zanaky Ora avy amin'ny firenen'ny Joda ary efa nofenoiko fanahin'andriamanitra izy dia fahendrena sy faheratan-tsaina sy fahalalana ny amin'ny tao zavatra samihafa dia ny hevitra anao asakanto ny asa volamena sy vola fotsy ary varahana ary ny amboatra vato alatsaka an-tranotranony ary ny andrafitra hazo mba hanaovany ny tao zavatra samihafa jereo tsara fa ato anatin'ny baiboly de tena marina de marina ny voalaza sy voasoratra ao amin'ny Korintiana Korintiana voalohany toko 12 manomboka amin'ny andiny faefatra manao hoe zarazaraina samihafa ny fanomezam-pahasoavana nefa ny fanahy de ray ihany i Mosesy de natsoan'Andriamanitra mba hitondra ny zanak'Israely avy any amin'ny tany Egypta ary ho any amin'ny tany Kanana nomen'Andriamanitra fahasoavana manokana Mosesy nomen'Andriamanitra hery manokana Mosesy nomen'Andriamanitra fahendrena manokana Mosesy fahalalana ary pouvoir mihoatra noho ny olombelona rehetra
mba hafahany namoka ny zanak'Israely avy tao amin'ny tany Egypta. Efa noazavantsika teto ny hoe zavatra anakorongeza be no niandry any Mosesy. Dia ny fetrehana ny Farao zay tena fahavalo enjana be ary ny fetrehana andreo zanak'Israely. Tsy mora kanefa nolay fahasoavana ara-panahy tao anatiny ilay fahefana ara-panahy zay nomen'Andriamanitra azy ka nanosoran'Andriamanitra azy dia tsy maintsy nanaiky Farao ary tsy maintsy nanaiky ihany koa ny zanak'Israely. I Arona dia nanana ny toerany sy ny taranaky Arona amin'ny mampisorona be sy amin'ny mampisorona ny zanany dia ny manao asa fisoronana izany hoe i Arona dia nataon'Andriamanitra ho solom-bavany Mosesy, nataon'Andriamanitra ho mpaminany Mosesy. Zay ny toerana nisy any Arona. Manao fanelanelanana ihany koa, tsy hoe mpaminany Mosesy fotsiny izy fa manao fanelanelanana ihany koa ho an'ireo zanak'Israely sy sy Andriamanitra. Ary ny toerana nanaovana izy io dia tao anatin'ny tabernakel io, natao anatin'ny tranon'ilay fiaonana, natao anatin'ny tempoly. Zany hoe tsy ny olombelona rehetrarehetra no nanao an'izay asa fisoronana izay, fa ny olona nosoran'Andriamanitra manokana, zay le dilo fansorana, zay olona nosoran'Andriamanitra manokana. Isorana moa ny tompo araka ny fanazavana efa nentsika teto tamin'ny lesona farany fa rehefa tonga Jesosy Kristy tompo dia nataona ny olona nalain'Andriamanitra ho an'ny tenan'Andriamanitra tsika dia nataony fanjakam-pisorona. Dia naiza toerana iantsona ny anaran'i Jesosy sy ivavahana dia miaino izy. Tsy mila ny Arona tsony zany ianao, tsy mila olona hafa tsony zany ianao, fa ianao afaka mivavaka dia mamaly anao Andriamanitra ny amin'izay toerana misy anao zay. Fa mbola zavatra hafa ihany koa nefa no mitranka eto pasteur Dédé Andronique. Ozy ny soratra masina manao hoe efa notononiko anarana i Bezalila zanaky Ory sy ireo mpiara-miasa aminy moa zany. Notononiko anarana. Inona moa pasteur amin'ity misoratra masina lazaina amin'izany? I Bezalila dia nofidian'Andriamanitra manokana tao anatin'ny maro. Araka ny tenin' Jesosy manao hoe tsy ianareo no nifidy ahy fa izany no mifidy anareo. Io zavatra mahagaga. Fa manino ny Bezalila no nofidian'Andriamanitra? Io le hoe maro no antsony fa vitsy nofidiana. Tena ao anatina olona be dia be i Bezalila no voantsongain'Andriamanitra, nitsongain'Andriamanitra tao anatin'ny maro. Dia mbola resantsika rehefa vele hoe fahendrena tao anatin'ny Bezalila. Fa ny nampiavaka ny Bezalila aloha zany dia efa olo-kendry izy zany. Olo-kendry izy. Mbola tsisy resaka hoe ny fiainon'Andriamanitra fahendrena izy fa fahendry mihitsy Bezalila. Zany hoe lehilahy montona, lehilahy manam-pahamasinana, lehilahy matahotra an'Andriamanitra, tanora zay tena mahay mitondra tena tsara. Zay toerana anisan'ny Bezalila sy ireo soranamany rehetrarehetra ireo. Dia hitan'Andriamanitra koa la etaeta sy fahaterena tao anatiny, lay fanoriana tao anatiny. Dia zay natonga n'Andriamanitra nanendry ny Bezalila. Ka voalaza ny soratra masina eto hoe notononiko anarana i Bezalila. Hitanao moa zany hoe tononona anarana zany. Rehefa mianatra tsika taloha tany amin'ny école primaire na secondaire ka mizara bulletin dia atsony eo ny anaranao. Dia mangitakitaka zany ianao hoe any amin'ny larana fafiry dia misy azy dia mba raha mbô eo amin'ny larana telo voalohany na folo voalohany dia efa mba ohatraohatra zay. Fa raha izy koa ianao amin'ny ankizy ao am-pianarana telo amin'ny fitopolo ka any amin'ny larana faharoa amin'ny fitopolo ianao dia hafahafa ny toerana misy anao amin'izay fotoana zay. Ka i Bezalila teto izy no larana voalohany, no tononon'Andriamanitra mihitsy zany. Ary ny mahafinaritra dia ity Andriamanitra mihitsy no nanonona an'ilay anarana. Ozy Andriamanitra manao hoe ino efa notononiko anarana zany hoe nantsoko manokana. Natsoky manokana manana tombony lehibe tena eritreretiko hoe avantage mihoatra noho ny olona rehetra raha ohatra ianao ka voantso amin'ny asan'Andriamanitra. Raha miresaka fotsiny tsika hoe tsika pasteur zany dia ozy ny soratra masina manao hoe raha misy maniry ny asam-pitarana dia maniry asa tsara izy. Tsy misy asa tsara ohatra ny asana pasteur eto ambonin'ny tany na mafy azy io. Izy no asa sarotra indrindra satria eo ampelantananao ny fanan'olona, fa izy no asa tsara indrindra. Zay anankiray. Raha ohatra anao ka natson'Andriamanitra amin'ny toerana mahalolona anao na mahadiakona anao na mahampiandry anao na tsaika izao toerana misy anao na mahampresbitera anao dia toerana tsara zany eo anatrehan'Andriamanitra. Zany antson'Andriamanitra zany hoe izy Andriamanitra no ny antso. 12 lahy no natson'Andriamanitra tamin'ny zanaky Jakoba, 12 lahy ihany koa no natsona tamin'ny reo apôstôly. Fa tena milaza aminao be dia be no nitsoritra ny toeran'ny apôstôly hoe zay mba teo apôstôly fa ireo ihany aloha no natson'Andriamanitra.
reo ihany natson'andriamanitra ireo apôstôly 12 reo sarobidy zany le hoe toerana nametran'andriamanitra atsika ary za de miteny amitsikatsika le hoe olomba ositra tsy haiko hoe inona ny ositra napetraka andriamanitra aminao voantso mpiandry ve anao voantso pasteur ve anao voantso evangeliste ve anao voantso archibishop ve anao voantso tsy haiko zay toerana misy anao de za de milaza amitsika hoe toerana goavana io amin'ny fotoana nefa ianao tsy miazona zany toeranao zany sy zany plasy misy anao zany de mety entaka eo anatrehanao ao anatinao zany tanan'andriamanitra sy zany fanomezam-pahasoavana zay nomen'andriamanitra izany pasteur Tedy mety endaka eo an-tananao zany fanomezam-pahasoavana zany tanan'andriamanitra zany ary zava-doza be pasteur raha izay no mitranga nisy tantara anankiray ihany koa pasteur lelan'andriamanitra anankiray ntsony hoe Davida matsaro an'ity resaka hoe natson'andriamanitra tamin'ny anarana ity zavatra nitranga tokoa ny pasteur ny olona anankiray io zany tsisy olona tongatonga foana eo amina toerana anankiray fa ary na dia apetrak'olona aza be de be ny olona pasteur miezaka mitakosina amin'olona mba hisandratra be de be ny olona pasteur izay mba miezaka manindrinindry manitsinitsim-bola ry mba mipetraka amina toerana anankiray izay ohatra ataontsika hoe ohatra raha tsy resaka asan'andriamanitra resantsika fa ao anatina resaka toerana société anankiray de miezaka izy mba tia hita fity amin'ny lehibeny izy de ny zavatra misy de miezaka manao tolo moyen mihitsy izy fa zao nefa ny zavatra misy pasteur tsy mitovy ny tononon'olona anarana sy ny tononon'andriamanitra anarana raha ny zavatra misy any iverenako zay resaka teo zay pasteur raha nijery sy hiezaka hifantony mpaminany anankiray zay niran'andriamanitra Samuel mba hosorana ho mpanjaka andimby an'ny Saoly mpanjaka de ny zavatra mitranga raha ny fijery manokana ny mpaminany de misy ireo zanaka nikisy reo naresy lahatra azy tanteraka mihitsy zanak zafady tena naresy lahatra azy mihitsy satria raha ny avony raha ny toe-batana ary raha ataontsika ohatra hoe raha fianarany ihany koa mety lasalasa ihany koa fa zao nefa ny zavatra nisy tsy ny fidin'andriamanitra tsy ny tonon'andriamanitra anarana tsy ny toneran'andriamanitra fa i Davida kely tany amin'ny toeram-piandrasan'ondro tany no ny safidin'andriamanitra efa nisy toetra pasteur no anisany hitan'andriamanitra talohany nanosoran'andriamanitra any Davida satria Davida tany amin'ny toerana zay nisy azy de efa olona efa matoky izy tamin'ny andraikitra zay napetraka ny ray aman-dreny ny taminy na manaona ireo karazana ady zay sedrainy any amin'ny toerana zay nisy azy tany de zao foana ny zavatra ao ampony ity marina fa tsy anahy fa ny ray aman-dreniko ity kanefa amin'ny fotoana manao kitotoa amin'ny fikarakarako andreto ondrony ray aman-dreniko reto mety ho isy problème amiko zany zavatra zany na de tsy misy pahita za noho izay toe-po zay nanana zay indrindra pasteur de nisy fandresendahatra tao amin'andriamanitra tao ka raha nivoro ny gouvernement tany lanitra i David no lany ka ity resaka fisafidinana ty raha i Bezalila no resahana mety misy maromaro any mpiretam-po fa tsy nijerevan'andriamanitra ireo fitsanganany retam-po tamin'ny Bezalila mety misy avaram-pianarana be tao mety misy raha miteny angamba ataontsika ohatra hoe olona anankitelo atao amina efitra anao anankiray pasteur de miteny anglisy de raha ohatra hoe raha lany Bezalila zany ray amina teratany anglisy no mipetraka ao amin'le toerana ka raha samby miteny eo de fatady tsy fantatra mihitsy aiza moa no raha lany Bezalila am'zany fa tsy ny fidin'andriamanitra fa i Bezalila no ny finidin'andriamanitra toetra nananany na resy lahatra an'andriamanitra ary mazava ho azy pasteur zay ne anisany matonga le araka nefa tsindritresanao temo hoe sarobidy le toerana mampitandrina sarobidy le toerana madiakona sy ohatr' zany le izy indraindray misy ny olona pasteur rehefa manomboka tahin'andriamanitra zay izy rehefa manomboka ampiasain'andriamanitra de mieritreritra zany izy zany fa mavita azy samrery de miezaka manao tsinitsinina ny hafa ny sasany misy aza moa ny sasany de manambonimbony tena mihitsy hoe raha tsy zany ny vavaka an'iny de tsy sitrany iny ary samy resaka mihitsy izy amin'olo hoe raha tsy zany mivavaka anao tsy nahazo trano zany nefa raha ny marina mba fitiavan'andriamanitra azy tamin'le toetrany tamin'ny voalohany na tonga azy nitondron'andriamanitra anarana fa fotoana raha miova fijery le olona miova toetra le olona de mety misy zavatra mety iova eo amin'ny fiainany pasteur Tovy marina zay pasteur Tedy fa tsy hoe nitonon'anarana fotsiny Bezalila fa jereo tsara eo amin'ny andin'ny fahatelo teo zany soratra masina ary efa nofenoko fanahin'andriamanitra izy dia fahendrena sy faheratan-tsaina
sy fahalalana ny amin'ny taozavatra samihafa dia ny hevitra anao asa kanto ny asa volamena sy ny volafotsy ary varahana sy ny amboatra ny vato alatsaka tranotranony ary ny andrafitra hazo mba hanaovany ny taozavatra samihafa no fienotro fanahin'Andriamanitra ozy Andriamanitra zany hoe akoatra ny fahalalana kely zay fa mba nananan'ireto mpanompon'Andriamanitra ireto akoatra ny fanomezam-pahasoavana sy ny talenta satria azo antoka ihany koa fa mety fa manana talenta mandrafitra ihany koa izy dia no lay etaeta tao anatin'ity Bezalely ty sy lay fanetretena tao anatiny dia mbola no fenon'Andriamanitra ny fanan'Andriamanitra izy ary le fanan'Andriamanitra ny raisiny teto dia hoe fahendrena fahiratan-tsaina fahalalana goavana be zany fahendrena fahiratan-tsaina fahalalana raha tadiditsika tsara rehefa tonga teo amin'ny fitondra Solomona dia nangatany Solomona fahendrena fahiratan-tsaina fahalalana dia ozy Andriamanitra manao hoe omeko anao zany fa omeko anao ihany koa ny fananana ny vola ny voninahitra ny arena zany hoe ny olona anankiray zany mitombo fahendrena mitombo fahalalana mitombo fahiratan-tsaina dia tsy maintsy tahin'Andriamanitra amin'ny lafiny ara-materiel tsy maintsy tahin'Andriamanitra nizaniza itsy valana an'izany dia zany marina ao anatin'ny baiboly zany marina ao anatin'ny baiboly ka jereo tsara n'izy pasteur rehefa nomen'Andriamanitra anazy zany fanany fahendrena zany dia nanomboka olona miavaka mihitsy i Bezalila teto satria fanan'Andriamanitra io tsy misy mpampianatra ambony mihoatra noho ny fanamasina tsy misy ataoko hoe refo tsara indrindra mihoatra noho ny refo zay eo amin'ny fanamasina ny fanamasina rehefa manao zavatra dia tsy mety diso ny fanamasina rehefa manao zavatra dia tsy misy refo zany hoe tsy ampy millimetre ty na tsy ampy zao centimetre ty fa tonga dia ao tsara mihitsy io tonga dia ao tsara io zany ane riavana no tsika ty manompo an'Andriamanitra ty misy amintsika mpanompon'Andriamanitra nandray mivavaka ianao manompo an'Andriamanitra ianao dia ozy ianao hoe za ty pasteur sahirana za ty mbola ao anatin'ny ady mafy ihany nefa za mba mivavaka ihany asa raha fantatrao fa ny fanahy masina dia afaka manome fahiratan-tsaina ho anao tsy voatery andeha hiasitsika fa afaka no mpampiasa ihany koa rehefa tonga ao anatinao lay fanany famoronana lala esprit de créativité dia lasa tonga mahay mamorona asy ianao dia ianao indray ny PDG na ianao indray ny patron afaka maka an'izany toerana zany anie afaka azo alainy zany toerana zany fa nahoana moa tsy voatery tsy maintsy asy ianao ikarama 600 000 francs na ikarama 15 000 francs par jour tsy mahavelona ane zany re olona efa miakatra ane ny vidim-piainana amin'izao fotoana zao atao hoana ny ahavelona any amin'izany fa mila ny fanahin'Andriamanitra ianao anampy ianao mila ny fanamasin'Andriamanitra ianao hitarika anao ka i Bezalila teto ny zavatra nitranga teto dia zao ny fanahin'Andriamanitra midina tao anatiny sy tao anatin'ny Oliaba ozy ny tenin'ny soratra masina dia lasa olona miavaka lasa tena nanana ny natiora hafa ihany koa izy mirahalahy reo dia zay zavatra nataon'izy ireo tena sady nakasitran'Andriamanitra no nahafa-po ihany koa ndao eritreretintsika hoe Mosesy ny patron teto fa afa-po teo afa-po mihitsy Mosesy nahita ny asa tanan'izy ireo ary na Andriamanitra aza nakasitraka n'lay fiara na lay rafitra zay nataony zareo reo satria ny rafitra ny taberina kely ny rafitra ny tempolo ny rafitra ny tranolay fionana zay natao momba ny tao anatin'ny tranolay fionana dia i Bezalila no antony mazava ho azy fa notahin'Andriamanitra izy zany koa pasteur Teddy Andronika dia manambara tsara mihitsy fa ny mpanompon'Andriamanitra anankiray raha namatrahan'Andriamanitra asa fanompona anankiray dia tsy tokony ianao kototo tsy tokony ianao atsarampona mihitsy hoe za napetraka Andriamanitra ho mpitandrina na za napetraka Andriamanitra ho sekretera amin'ny fiangonana na napetraka Andriamanitra ho mpanao délivrance ao anatin'ny fiangonana dia zao foana ny tadio tsy tokony ianao kototo na hoe ndraindray tafalatsako anatin'ny fimonomonona na manao hoe za foana vera angana ny rasana fangaratsy eo dia tsy vita io asy io fa maninona natao an'izany zany mba misy fotoana mba olombelona nofa mandra ihany mba reraka ihany mba olombelona ihany fa nahoana natao an'izao dia jereo tsara i Bezalila tsy zay mihitsy ny any Bezalila fa ny Bezalila dia nanolokolo an'ilay fanomezam-pahasoavana tao anatiny ary zany no lalana nitahin'Andriamanitra ny Bezalila sy nitahin'Andriamanitra ny zanak'Israely ray manontolo satria raha tsy teo Bezalila na teo azy Mosesy sy Arona dia lazaiko aminao fa
tsy any amin'ny tokony naleny mihitsy tsy any amin'ilay refy ny ilan'andriamanitra azy mihitsy ity taberina kely ty fa so fa teo Bezalila tamin'izany fotoana zany ary de tsy nanao atsirambina zay fanompona nataon'izay mihitsy izy na niady varotra ihany koa manao hoe fa maninona Andriamanitra raha nitoeran'ny Mosesy no mba mena fa maninona rangary ry Arona sy ny zanany ihany na maninona ihany reo natao mpisorona fa ianao rangahy de mba miangatra loatra tsy zany fa zay fanomezam-pahasoavana tao anatiny de nikolokoloiny ary notandremana ohatry ny anak'Andriamaso ary zay ny lalana nitahin'Andriamanitra azy zany ny lalana nanambinan'Andriamanitra anyity Bezalila ity ny zavatra mitranga pasteur tamin'izany fotoana zany dia i Bezalila rery no fianonan'Andriamanitra ny fanahy masina fa ny zavatra mahafinaritra zany amin'izao andro ny fahasoavana zao amin'izao andro iainantsika izao de efa nitsotra mihitsy Jehovah Andriamanitra de naminany tamin'ny alalan'ny Joël mpaminany ary tanteraka io tamin'ny andron'ny Pentecosta ao amin'ny asan'ny apôstôly toko faharoa manomboka amin'ny andiny voalohany fa ny fanahy masina de latsaka amin'ny olombelona rehetra zay mino an Jesosy nandray an Jesosy tsy Bezalila rery tsony zany no fianonan'ny fanan'Andriamanitra fa za afaka no fianonan'ny fanan'Andriamanitra pasteur Tedy afaka no fianonan'ny fanan'Andriamanitra ianao zay miainao tanatin'ny tokantrano de afaka ho fianonan'ny fanan'Andriamanitra zany hoe afaka ny andeha lavitra ianao afaka ny vita zavatra be de be mihoatra no nivita ny Bezalila ianao tsy voatery ho mpamorona zavatra anankiray fotsiny fa afaka omban'Andriamanitra amin'ny fomba tsy takatry ny saina ny asa fanompona zay ataonao ny mpanompon'Andriamanitra anankiray mitondra fiangonana na manao asan'Andriamanitra de za milaza aminao tsy afaka ny andeha rery izy za tsy miaraka amin'ny fanahy masina fa rehefa miaraka amin'ny fanahy masina ny miaraka amin'ny osotr'Andriamanitra izany olona izany de fahombiazana foana pasteur ary zao vanim-potoana enantsika izao araka ny teniko taminao hoe milatsaka tena amin'ny fahafianonana ny fanahy masina amin'izao midina mikery be mihitsy ny fanahy masina amin'izao vanim-potoana zao ary zao ny vanim-potoana tena tsara indrindra raha ohatra maheno an'ity fantarana ity zao Bezalila de maniry izy novelona amin'izao vanim-potoana zao maniry izy novelona te hiaina amin'ny fiainantsika izy satria tamin'izany izy rery nanay ny fanahy masina fa amin'izao vanim-potoana zao izy be namana be tena be namana izy satria ianao manana fanahy masina za manana ny fanahy masina ary zay mbola tean'ray atao anatin'ny tokantrano de izy ny baiboly manao hoe tsy manapetra ny fanomezan'Andriamanitra ny fanahy zany hoe tsy mbola misy fetra mihitsy io zany ny fanahy masina tadio tsara ny havana fa ndrandratsika mieritreritra manao hoe mijanona eo amin'ny sinina na famantarana fotsiny ihany ny fanahy masina ina moa le sinina na famantarana mijanona eo amin'le hoe teny avy teny tsy fantatra na miodikodina na mampiatsiketsika tanana na matsapa hoe afanana be na matsapa atsika be zavatra mety hitrangy zany tsy ratsy akory zany misy amintsika koa mijanona fotsiny amin'le hoe inona ny fanomezam-pahasoavanao maminany mahafantatra fanahy samihafa mandika nofy nefa tsy mitora vokatra ho anao fa tadio tsara fa raha ao anatinao ny fanahy masina de afaka notahaka ny Bezalila ianao zany hoe ho tahin'Andriamanitra ny asan'ny tananao ho lasa lavitra ianao amin'ny zavatra rehetrarehetra zay ataonao ho ambin'Andriamanitra amin'ny fomba tsy ho takatra ny saina za mahita zao raha misy mpianatra mijery an'ity fantarana ity hiatrika examen na BEPC ianao na anao baka ianao na licence na master 1 na master 2 na doctorat ny atsaika hoe inona ny concours idiranao any amin'ireny sekolim-panjakana ambony reny na any amin'ny resaka orinasa de tadio tsara mihitsy fa afaka manana ny saina mihoatra lavitra noho ny Bezalila ianao mihoatra lavitra noho ny zanaky ny olona rehetrarehetra raha tena ao anatinao ny fanan'Andriamanitra de le fanahy zay nampianatra ny Bezalila afaka ho tonga ao aminao ihany koa zany de manana fahiratatsaina manana fahalalana tsy ho takatra ny saina jereo tsara nefa ozy izy manao hoe no fianonany fanany fahendrena ny fahalalana fahiratatsaina fenao ane zany sady mahiratsaina no manam-pahendrena mbola manana fahalalana ihany koa avana ndre zany pasteur Tedy karaha izany no metraika amin'ny tanora malagasy ray manontolo anisan'ny ady amin'ny fahantrany zany pasteur hoe ianao manana fahalalana manana fahendrena manana fahiratatsaina tena potika ny fahantrana raha tratran'izany fa ny akamaroan'ny tanora sasany fa tsy hoe ny tanora rehetra tsy ao le fahendrena de tsy afaka tena hoe manana an'ilay fahalalana ihany koa de le fahiratatsaina koa tsy misy mihitsy de vokan'le tsy fanan'le fahiratatsaina de be de be ny tombontsoa ato amin'Andriamanitra takona vokatra zay tsy fananan'izay fahiratatsaina zay pasteur Tedy mamaraparantsika ao anatin'izay pasteur ny zavatra azo lazaina nisy karazana rafitra ihany zay fa nataon'ny Bezalila araka n'izay zavatra zay fa hitatsika eto fa tsy mendrika afaka ampidirina ao anatin'ny tempolon'Andriamanitra raha toka tsy efa nandray ny fanahy masina io i Bezalila pasteur ary namanahoana na raha miresaka manokana amin'ny fiainana andavanandro tsika pasteur amin'ny olona misy olona hitan'ny pasteur le mivarotra be de be nge ny olona mivarotra amin'izao fotoana zao
ny olona rehefa tsy misy raha tsy ao io fahiratan-tsaina io a de mifanohatra amin'ny zavatra ilain'olona amin'ny andavanandro amin'izao fotoana ny ririnina zao ohatra be deaibe ny olona tsy hoe ny vola ampiasaina izy ny tsy misy vola ampiasaina izy fa le zavatra ilain'olona amin'ny andavanandro tsy zay ndray ny zavatra midina ka tsy hoe Andriamanitra tsy hita azy tsy hoe le fiangonana misy azy tsisy fanomezam-pahasoavana fa mikatona mihitsy ny zavatra tokony ho vitany takona zay karazana tombontsompitahina zay tokony ho azo zany takona nohony amin'ilay fahiratan-tsaina zay tsy ananana satria le zavatra mety ilain'olona amin'ny andro favaratra indray na amin'ny andro mafana indray ohatra no amidiny ka namanahoana namanahoana tompoko a ny fomba fampiasaintsika ny vola sy ny entana zay alentsika ny amitoerana maro samihafa de aza manantena misy plafond hiakatra zany mihitsy amin'ny lafina tahony araboly baiboly de manambara mandrakariva ihany koa hoe lasako babo izy ny oloko noho ny tsy fisininy fahalalana porofon'Andriamanitra tsara mihitsy lasako babo ny oloko zany hoe ohatra ity de hoe baiboliko hoe zay zany de iry de hoe zanako anahy mihitsy zavatra io de ireo oloko be deaibe reo i Andriamanitra na de kristianina azy izy reo a fa possible tonga an'izy reo ho babo raha ohatra ka tsy misy ny fahalalana aiza nefa zahoana zay fahalalana zay de ity fanany Andriamanitra ity petraka amin'ny misy fanontaniana pasteur apetraka an'zare ary avaratra sy atsinanana iry hoe am'izao vaninandro ianana ankehitriny zao a tsy de ilaina loatra ny fanahy masina zany pasteur fa rehefa mino an Jesosy Kristy tompo a mino ny rano Jesosy a mino ny azo fijaliana de afaka mandeha ho azy ny fiainana aty ambany masoandro a ka aiza ho aiza pasteur satria be deaibe am'reto olona reto mametraka fanontaniana ary misy ihany koa ny olona tena manindraindra mihitsy pasteur ny am'zany zavatra zany hoe efa tsy fotoana ny firesana zany fanahy masina zany tsony a zao vanim-potoana zao fa ataon'ny olona tahakana rediredy rahantsiny moa vombolona pasteur hoe rediredina secte fa rebirebe mbahoaka izany resaka fanahy masina zany fa aiza koa ve rehefa midina ve ny fanahy masina de afaka anakarena vetivety ve ny olona ve miasa ny olona mianatra de nareo de fanahy masina raisin'ny olona androany ve zany de possible afaka ho milliardaire ny olona aiza hoe zay pasteur zay tsika ya ny amalinan'zay de tahaka an'izao dingana eo amin'ny lalam-pamonjena tsy maintsy fibebahana aloha sy ny fandraisana an Jesosy zay rehetra nandray azy de nomena hero tonga zanak'Andriamanitra tsy misy olona miray ny fanamasina zany nefa ny tsy nandalo tao amin'ny hazo fijaliana tsy nandalo tao amin'ny fibebahana na nandalo tao amin'ny fanadiovana ny rahan Jesosy Kristy tompo ary zay ny mahatsara ny fotokevitra zay olony zay tsara be le fotokeviny voalohany hoe rehefa nandray an Jesosy a voadio an rahan Jesosy Kristy tompo a de zay ihany zava-dehibe zay fa saingy zao Jesosy a mbola tsy tonga eny amin'ny rahoan'ny lanitra fa Jesosy Kristy tompo a niakatra teo amin'ny voninany izy rehefa vita ny sorona nataony tetiko nandatsaka ny rany de nakany amin'ny voninany izy de rehefa tonga tany amin'ny voninany izy a tsy nirehare manao hoe vitako ny famonjena fa ny nataony de zao nandatsaka ny fanamasina nandatsaka le fanafiton'Andriamanitra ary io fanafiton'Andriamanitra io midina ho amin'ny nofo rehetra ho amin'ny mpanompon'Andriamanitra rehetrarehetra ka izay mino zay mangetaheta de tsy maintsy mahazo ny fanamasina io tsy maintsy mahazo zany hoe ny olona voadio ny raha Jesosy mibebaka zany de automatique tokony fiainona ny fanamasina fa raha ny olona anankiray ny mandany fanamasina de mandany le Jesosy nanadio azy tamin'ny rano mihitsy lay famonjena mihitsy zany no laviny satria le fanahy masina Jesosy mihitsy manome azy zany hoe io mihitsy solotenan'i Jesosy Kristy tompo am'izao vanim-potoana iainantsika izao zany ka lay fanahy masina no mirotsaka ao anatintsika de mitarika atsika de mitantana atsika de manavao atsika isanandro mampianaritsika isanandro misy zavatra be deaibe zay tsy voasoratra atao anatin'ny baiboly fa patsahivon'ny fanamasina atsika hoe zao ny fanazavana zany teny zany zao ny fanazavana zany teny zany de omen'ny fanamasina le izy ary zay no mampiavaka ny olona anankiray fen'ny fanahy masina ny olona fen'ny fanahy masina efa nazavatra tsara teo mihitsy fa tsy mijanona fotsiny eo amin'ny fihetsiketsehana ivelany tsy mijanona fotsiny amin'le hoe zao ny naraisako ny fanahy masina fa tadio tsara fa ny fanahy masina manome fahiratan-tsaina manome fahatakarana manome fahalalana manome fahazavan-tsaina raha misy olona anankiroa manompo an'Andriamanitra ka ny ray mijanona fotsiny amin'le famonjena ary tena voavontsy izy ho avy eny amin'ny rahalanitra Jesosy de voavontsy izy fa hijanona amin'ny trosabean'olona eo izy a hijanona amin'ny fahantran sy ny fijaliana io sy ny tarana ny faramandimby fa misy karazan'olona anankiray ndray manana fahiratan-tsaina ohatra ny Bezalila manana fahazavan-tsaina ho any an-danitra ihany koa io olona io ho tonga any amin'ny fiainana mandrakizay izy fa eto ambonin'ny tany izy tsy tanatsolo mihitsy izy fa misidina ohatra ny voromahery ozy ny volazan'ny tenin'Andriamanitra zany hoe lasalasa na osomparana azy izy de lasa ihany satria le fanahin'Andriamanitra mihitsy ny tsy manaiky fa
tena tsy maintsy mitondra azy ho any amin'ny toerana tsara ary mametraka azy eo amin'ny toeram-boninahitra zay ny asa fanamasina mametraka anao eo amin'ny toerana tokony maizy anao rehefa inonao ny asan'izany fanamasina zany rehefa inonao ny asa fanamasina tadio tsara ane fa ny martyra voalohany atao hoe Etienne na Stéphane rehefa maty Etienne na Stéphane dia inona zavatra nitranga alohan'ny afatesany dios izy zao ny fahatsapana hitany hoe feno ny fanahy masina feno ny herin'Andriamanitra dia nahitany lanitra misokatra izy sy Jesosy Kristy tompo mitsangana eo tanakavanan'Andriamanitra zany hoe ny olona feno ny fanahy masina na dia ombavaona fahafatesana azy dia mbola misokatra foana ny lanitra ka maika fa tsy ombavaona fahafatesana ianao manana ny fanahy masina misokatsokatra isanandro lanitra io ary mampidina fitahina mananamby ampy dia hitanao rehefa feno fanahy masina anao ka tahin'Andriamanitra dia zao zavatra tsy maintsy misy olona foana ny entsika anao misy olona foana makala anao misy olona foana anao tsinotsinona anao ary misy olona foana mametraka barangy hoe fa ahoana zany fa avy aiza fa iza misy vazaha mainty sa vazaha fotsy misy an'izao ankampo zao sy zao ankampo sy ny sisa ngampo reo zao mihitsy nefa tsy fantany hoe le fanamasina tao amin'ny Bezalely ty anie ka tena matanjaka io pasteur okzay tsika ivavaka tsika isotra an'Andriamanitra ho feany zany rehetrarehetra izany raha eo ami'sotranao zay ny am'izany fanazavana ny teninao zany tao anatin'ny minitra maromaro no mba nafana iny ampianatra zay fahalalana kely nafanay mba hoe napitany zany tamin'reto olona reto azoko antoka tompo fa hitondra fiovam-penitra lehibe amin'ny fomba fijerynyreto olona reto ny tenin'Andriamanitra sy ny fomba entiny manompo anao izany toroteny zany ka dia tahio manokany reto vahoakanao zay mandreny zany fandarana zany izy fisokafana ho an'ny pasteur rehetra mpitondra san'Andriamanitra dia sy fahalalana sy fahendrena sy fisokafana fahiratan-tsaina sy fahatakarana hitondrana reto vahoaka ireto ary ho an'ireo rahalahy sy anabavy mpanao asan'Andriamanitra rehany koa dia omen'Andriamanitra fahefana ara-panahy ho an'ireo olona mitady vola dia omenao fahiratan-tsaina Jesosy satria misy tompontsoa be dehibe tao arinany nahafatesany Jesosy Kristy tompo sy nitsangana maty ary indrindrandrindra nirotsahan'ny fanahy masina dia misy tompontsoan'ny lanitra be dehibe zay tokony ho raisinay hitany masonay zany na eo amin'ny asa fivelomanay na ny ara-bolanay na ininona ataonay dia azoko antoka Andriamanitra fa ho tanteraka aminay zany dia ho tanteraka amin'reto olona ireto amin'ny anaranao Jesosy Kristy no ametrahana izany vavaka izany misaotra indrindra tompo amen. Ya isorana ny tompo izay ny fanarantsika tamin'ity androany ty inoko fa dia nasoanao ny fanaranao an'izay rehetrarehetra zay mbola mitoy atrano moa tsika ny amin'ny famakevitra ny soratra masina pasteur amin'ny toy ny tokisy andininy amin'ny manaraka andrefa dia izay aloha ny masaka avy tamin'Andriamanitra azona roso anreto vahoaka tsy raha avy tony ka dia mametraka veloma finaritra ho antsika ny atao anatin'ny tokantrano mametraka veloma ho anao koa pasteur tainy tompo pasteur Tedy Andoranika Totomanana Iana ary itsika mpijery rehetrarehetra veloma tompoko.